Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy, ankafaliana indray no hihaonana aminao ary amin'ity takariva ity ato anatin'ny fandaharana mety ho toetry ny andro hatrany. Atolotra anao avy hatrany ny mety toetry ny andro any 3 andro manaraka. Tato ato raha tsapantsika dia somary tao anatin'ny volon'andro ririnina isika ny 2 andro lasa izay. Mbola raha ny vinavinantsika dia mbola hitohy hatrany aloha izay volon'andro ririnina izay amin'ny ankapobeny, izany hoe mbola misy an'ny tsokan'ny rivotra avy aty atsimo atsinanana somary mahazo vahana ao anatin'ny 3 andro manaraka aloha, dia mety hisy araka izany ny erikerik'andro amin'ny ankapobeny aty amin'ny ilany atsinanana afovoantany aty. Ny ora malefaka kosa miatoato dia tsy tapaka aty amin'ny afovoany atsinanan'ny nosy aty. Efa misy ihany koa nefa ny satria dia tsy maro toerana izay tsokan'ny alizay izay. Misy ny oran-tandrifindrahona aty amin'iny tapany atsimon'ny nosy iny amin'ny ankapobeny. Raha ho an'ny maripana kosa indray dia tsy ahitana fiovana firy izany ny maripana raha oharina amin'ny anio ho an'ny 3 andro manaraka. Ho an'ny rahampitso maraina ary dia misy araka izany ny orana malefaka aty amin'ny morontsiraky ny Antalaha Analanjirofo Toamasina iny. Somary mandrahondrahona mety arahana herika ny atsinanana Analamanga, Vakinankaratra, Amoron'i-Mania, torak'izany ihany koa Alaotra Mangoro. Misy tandrifindrahona aty amin'ny atsimo atsinanana Vatovavy sy Fitovinany iny. Mandrahondrahona aty amin'ny tapany atsimon'ny nosy aty, somary manao andro mitandik'orana. Hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny tolakandro kosa ho an'izay rahampitso izay ihany ary dia misy tandrifindrahona vitsivitsy amin'ny ankapobeny amin'ny faritra sasantsasany amin'ny afovoantany sy aty atsimon'ny nosy ary aty atsimo atsinanan'ny nosy aty. Mitoetra hatrany ny orana malefaka aty amin'ny tapany atsimon'i Sava sy Analanjirofo ary Toamasina iny. Hifandimby hatrany ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ho an'ny vinavinantsika ho an'ny maripana kosa indray ary dia manodidididina ny 22 ka hatramin'ny 24 izany ny aty amin'ny afovoantany ny ambony indrindra, 26 ny morontsiraka atsinanana, 30 ka hatramin'ny 33 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Mafana indrindra izany aloha dia aty avaratra andrefan'ny nosy, 33 degré celsius, Sofia, Betsiboka, Boeny ary ny faritra Melaky. Toy ny toetry ny andro ihany raha ho an'ny alatsinainy kosa indray dia somary mihena ny tosika ny tsokan'ny alizay, fa na izany ara dia mbola mitoetra ny orana malefaka amin'ny ankapobeny aty amin'ny Antalaha sy Analanjirofo Antsinanana ary aty amin'iny Vatovavy iny. Mbola mandrandrahona hatrany aloha ny atsinanan'ny Analamanga, Vakinakaratra sy Amoron'i Mania iny ary aty amin'ny tany atsimo andrefana aty. Ny ankoatr'izay dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana dia manodidina ny 22 ka hatramin'ny 23 hatrany aty amin'ny ampovoantany ny ambony indrindra, 27 kosa ny morontsiraka atsinanana, ny mafana indrindra dia aty andrefan'ny nosy aty, 33 degré celsius ny faritra Androy, torak'izany ihany koa ny faritra Menabe sy Melaky, Betsiboka ary ny faritra Boeny. Amaranana ny toetry ny andro ary ho an'ny talata dia saika maina amin'ny ankapobeny ny faritra maro manerana ny nosy, fa na izany dia mbola misy orana miatoato kely ihany aty amorontsiraka atsinanan'ny nosy rehetrarehetra iny. Somary mandrandrahona kely ihany aloha ny ampovoantany amin'ny ankapobeny sy aty amin'ny faritra Boeny, Melaky aty amorontsiraky ny faritra Melaky, ny tendrony avaratry ny nosy. Misy tandrifin-drahona ny tolakandro manodidina ny Nosy Be iny, hifandimby ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana kosa dia somary niakatra 22 ka hatramin'ny 25 ny aty amin'ny afovoantany ny ambony indrindra, 27 hatrany ny morontsiraka atsinanana, 31 ka hatramin'ny 34 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra dia any amin'iny andrefana sy avaratra andrefan'ny nosy iny, 34 ka hatramin'ny 35 degré celsius. Mankasitraka anao nanaraka izay hatramin'ny farany, dia manasa anao indray ary ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.